Salamo faha-38. Fivavak'izay ory dia ory indrindra. Salamo nataon'i Davida ho fampahatsiarovana. Jehovah ô, aza ny fahatezeranao no hananaranao ahy, ary aza ny fahaviniranao no hamaizanao ahy, fa mitsatoka amiko ny zana-tsipìkanao, ary manindry ahy mafy ny tananao. Tsy misy fahasalamana ny nofoko noho ny fahatezeranao, tsy misy tsy marary ny taolako noho ny fahotako. Fa ny heloko efa mihoatra ny lohako, tahaka ny entana mavesatra izy ka tsy zakako. Maimbo sady miady ny feriko noho ny fahadalako. Mitanondrika sy mijoretra indrindra aho ary misaona mandrakariva. Ary ny vaniako henika ny aretina mahamay, ka tsy misy fahasalamana ny nofoko. Marin-koditra aho sady torovana indrindra. Midradradradra noho ny fitolokoan'ny foko. Ry Tompo ô, eo anatrehanao ny faniriako rehetra, ary ny fisentoko tsy mba miafina aminao. Miemponempona ny foko. Lany ny heriko, ary ny fahiratan'ny masoko aza efa nandao ahy. Ny olo-malalako sy ny sakaizako aza efa manalavitra ny fahoriako, ary ny havako mijanona eny lavitra eny. Mamela-pandrika izay mitady ny aiko, ary izay mitady hanimba ahy miteny fandozana sy misaim-pitaka mandrakariva. Fa izaho dia tahaka ny marenina ka tsy mandre, ary tahaka ny moana ka tsy mahaloa-bava. Eny, dia tahaka ny olona tsy mandre sady tsy misy teny havaly eo am-bavany. Fa Ianao no antenaiko, Jehovah ô, Ianao no hamaly, ry Tompo Andriamanitro ô. Fa hoy izaho, Sao dia hifalian'izy ireo anie aho. Ary raha mibolisatra ny tongotro dia hirehareha amiko izy, fa efa ho lavo aho. Ary ny fanaintainako dia tsaroako mandrakariva, fa ny heloko no ambarako, matahotra aho noho ny fahotako. Fa ny fahavaloko velona ihany sady mahery, ary maro ny mandrafy ahy tsy ahoan-tsy ahoana. Ary mamaly ratsy ny soa izy ireo, ka mandrafy ahy ho valin'ny fanarahako ny tsara. Aza mahafoy ahy, Jehovah ô! Ry Andriamanitro ô, aza manalavitra ahy! Faingàna hamonjy ahy, ry Tompo Mpamonjy ahy ô!